Ny any ambanivohitra any. Amin'ny maraina vao mifoha, ny mpanahitra dia mifeon'akoho. Any ambadimbadika any ny vorona mihira, ny rivotra mitsoka manome hafaliana. Indro tazana avy ery ambony, ny loko maitso mavana mandrakotra ny vohitra. Enjehiny ny tantsaha tsy mahanjy masoandro vaky, ny lahy eo aloha avy eo afara ireo zaza amam-behivavy. Jery avy any an-tsena ny mpivarotra, reraka ka eo ambany hazo mialokaloka. Injao ny mpanonjakanana miambina ny volony sady miala havizana. Injeny koa ny sarety manjoso sy miverina, mampalahelo ireo omby efa reraka mbola velezina. Injery koa ny mpiarakanjo miverina avy any an'ala, injao heno manenoneno toa nonja manosy miditra an-tanàna. Raha vao avy nandro sy nisakafo, indro izahay efa tazana miakanjo. Ny ankizy no sisan-jasana. Dia hiainga ny dia ho any an-tsaha mahafinaritra. Indraindray zarazaraina ny asa, izahay miandry volo sady misambotra valala, ny sasany manjoaka fody any an-tanimbary, ny vehivavy mitady kitay any an'ala handrahoana vary. Any izahay manakavy feno fifandraisana amin'ny zavaboary. Manakaiky kokoa ilay Mpahary, hiomanana fotoan-tsarotra ho avy. Ireo hazo mijoalajoala eny amoron-dalana dia tena itiavako kokoa ilay tanàna malama. Ny ala, ny rivotra, ny rano madio hitako any no tena ankafizako sady tsy ahafoizako azy. Izany tokoa re ny any ambanivohitra any. Mahafinaritra, mahatamana. Mahafalifaly. Any ny toerana nofidin'ny Tompo antsika, misy loharanom-pahasalamana tsy mety ritra. Mpanoratra, Mahina Zaferson Trésor Ali.